Yari vavaka isika rehetra misaotra anao zahay ry Jesosy Kristy tompo maty ho anay ary nitsangana ho fanamarinana anay. Misaotra anao zahay manome ny fanainao masina zay manoro lalana anay ho eo aminao ary satria anao mpanelanelana tokana amin'Andriamanitra ray dia mahatonga anay eo amin'Andriamanitra ray. Misaotra anao Jesosy io miteny aminay mandrakariva manao hoe avia manaraha ametraka ny dia tongotray eo amin'ny dia tongotrao ary ny tananao akavana amin'ny fahamarinanao no hita tanana ho anay. Misaotra anao Jesosy io fa nanaiky nidina teto ambonin'ny tany hampahafantatra anay fa misy tokoa ny lanitra satria ianao no aviany ary lanitra tsy hoe miala ambonin'ny tany ka mandeha ivelan'ny tany fa ny lanitra dia eo aminao, fa zay eo aminao zay ny toeran'ny fanjakan'ny lanitra ary ianao fa nomena ny fahefana rehetra etia tany ka hatrany an-danitra. Dia momba anay mandrakariva manome anay ny tena fanarahan-dianao ary manolotra anay ny tena haina, fa ianao ny fananganana sy fiainana zay mino anao na dia maty aza dia ho velona indray, ary zay rehetra velona ka mino anao dia tsy ho faty mandrakizay, zany hoe mandresy tanteraka ka tsy ny fahafatesana ny manana ny teny farany fa ny fiainana. Dia mangataka Jesosy io mba ho tanteraka aminay tokoa ny teninao manao hoe zay maharesy dia tsy esoronao ho miboky ny fiainana ny anaranay. Mangataka aminao tanterao aminay zahay. Nefa kosa Jesosy io misy ireo fanahy isan-karazany izay mamitaka anay manomboka amin'ny fanahy mampanotanay ka fanahy avy any velany avy amin'ny devoly, fanahy avy amin'ny kolontsaina, fanahy avy amin'ny karazam-pivavahana maro samihafa, dia meo anay ny fanomezam-pahasoavana mahay manavaka ny fanahy ahafantaranay ny avy any aminao sy ny tsy aviany aminao. Dia taio ara Jesosy zao fampianarana izao mba ho fampianarana zay ianao ny teny fa izahay ho mpiaino, ary ianao no anoratra fa izahay no anoratana, ary ianao no miaina fa izahay no mihetsiketsika, ary ianao no mahavokatra fa izahay no sampana miray amin'ny voaloboka ihany. Amin'ny anaranao ry Jesosy Kristy avy any Nazareta no angatana ian'izany. Amen. Ny teny izay anankinantsika ry havana malala izao fampianarana izao amin'ny alalan'ny lahateny izay mitondra ny anarana hoe ny fifoazana mahay manavaka ny hizy sy ny tsy hizy dia ho hitantsika ao amin'ny epistily soratan'ny Jaona. Jaona voalohany toko fahaefatra ka manomboka amin'ny andininy fahadimy ary mifara amin'ny andininy fahaenina. Jaona voalohany toko fahaefatra manomboka amin'ny andininy fahavoalohany manomboka amin'ny andininy voalohany ary mifara amin'ny andininy fahaenina.
amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Ry malala, aza mino fanahy rehetra, fa izao toetra ny fanahy, na avy amin'Andriamanitra ireny na tsia, satria maro ny mpaminany santoka efa lasa any amin'izao tontolo izao. Izao no ahafantaranareo ny fanahin'Andriamanitra, ny fanahy rehetra izay manaiky, fa efa tonga amin'ny nofo Jesosy Kristy no avy amin'Andriamanitra. Ary ny fanahy rehetra izay tsy manaiky an'i Jesosy dia tsy mba avy amin'Andriamanitra. Ary izany ny fanahin'ny Antikristy izay efa renareo fa ho avy sady efa eo amin'izao tontolo izao sahady izy. Anaka, ianareo dia avy amin'Andriamanitra ary efa naharesy ireny, satria lehibe izay eo aminareo no izay ao amin'izao tontolo izao. Isan'izao tontolo izao ireny ka dia miteny araka an'izao tontolo izao izy ary mieno azy izao tontolo izao. Avy amin'Andriamanitra izahay, izay mahalala an'Andriamanitra no miaino anay, ary avy amin'Andriamanitra tsy mba mihaino tsy mba ary izay tsy avy amin'Andriamanitra tsy mba miaino anay. Izany no afantarantsika ny fanahin'ny fahamarinana sy ny fanahin'ny fampiviliana. Amen. Ny lohatenintsika teo ry havana amin'izao fampianarana izao dia mitondra ny teny hoe ny fifoazana mahay manavaka ny izy sy ny tsisy izy. Voalohany indrindra, ny teny hoe fifoazana dia mampametraka baraingo lehibe, satria ny teny hoe fifoazana dia milaza fa olona matory, fa manana ny fandrenesana rehetra, ary rehefa mifoha izy dia ilay nentiny natory teo ihany no enti mifoha. Izany ve natao hoe fifoazana raha ao amin'i Jesosy Kristy Tompo? Sary nalaina amin'ny fiainana andavanandro moa izany. Ary misy mandika ny fifoazana azy ny hoe natory ianao dia ny foazina. Ka ilay matory ianao dia ny foazina, tsy nisy niova tao aminao fa ny fahatoriana fotsiny no niova. Ny foa ianao rehefa avy eo, ilay fahalalana sy ilay fiainana sy ilay fomba rehetra nentinao natory na talohany nentinao natory, iny ihany ny foazanao rehefa maraina ny andro. Zay ve natao fifoazana raha araka ny tenin'Andriamanitra? Tsia, tsy izany natao fifoazana. Ka ny teny hoe fifoazana satria ny teny mampisary ao anatin'ny saina, ary ny teny alaina avy ao anatin'ny fiarahamonina sy ny kolontsaina. Dia izay teny izay matetika no mandiso, ary ny farany aza lasa fangalany tahaka ny atao hoe fifoazana, maka tahaka ny ataon'ny hafa, satria misamihafa teo ihany natory no mifoha. Fa ny fifoazana araka ny tenin'Andriamanitra dia tsy fifoazana fa fanalana avy amin'ny fahafatesana, afindra avy amin'ny fahafatesana makeo amin'ny atao fiainana. Jaroantsika angamba ny anambarany Ezekiela mpaminany, nahita saha anankiray izy izay feno taolam-paty, ary nasain'ny Andriamanitra ny teny izy, dia nifanantona ny taolana, dia lasa nisy nofotra, dia lasa nisy ozatra, dia lasa nisy fanahy, ary ny teny sy velona. Io natao fifoazana, avy amin'ny fahafatesana no afindra makao amin'ny fiainana. Ka le fifoazana zany tsy malaza azy fa fivelomana, fahavelomana, velona. Zay ny tena izy, velona, olona velona ao amin'ny fanahin'Andriamanitra. Hoy Paoly apôstoly amin'ny Romana fa zay tarihy amin'ny fanahin'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra. Ary Romana toko fahavalo io dia tena milaza mihitsy ny atao hoe fahavelomana miaraka amin'ny fanahin'Andriamanitra. Ka tsy fangalantahaka, ka tsy fombafomba maro samihafa natao hoe fifoazana. Misy manko rehefa marary na ao anatin'ny fahasairanan-tsaina na ao anatin'ny adim-piainana, tsy Jesosy no atoniny fa le fomba fanao. Ary zay no afangaron'ny olona tsara, zay no afangaron'ny olona. Tsy Jesosy no atoniny fa le fomba fanao. Ahoana angamba hoy ianao marary azao, tsy salama azao, na manana adin-tsaina azao, manana adim-piainana azao, dia mba manatona hoy ny olona manatona asa sy fampaherezana.
Fatsy manatona Jesosy. Le fomba, c'est le fomba fanaovana, izay natao hoe mahasitrana ny fatsy, tsy Jesosy mihitsy. Ary marina ny tenin'ny Paoly Apôstôly. Ao amin'ny Korintianina voalohany toko fadimy ambin'ny folo, fa raha tsy natsangana Kristy, dia tsy natsangana koa isika. Ary le dian'i Kristy niditra tao am-pasana, ary nivoaka avy ao no diantsika amin'izany hoe miditra tanteraka avy ao anaty miditra anaty pasana ary mivoaka avy ao ka miresaka fanavaozana i Jesosy tamin'ny Nikodemosy. Ahoana ny tenin'i Jesosy tamin'ny Nikodemosy? Raha tsy ateraka ny ray ny olona, tsy mahazo mandova ny fiainana mandrakizay. Ateraka avy ao anatin'ny fasana, avy ao anatin'ny fahafatesana, homena fiainana vaovao. Zany no tian'i Jesosy ambara. Ary le hoe ateraka indray homena fomba fiainana vaovao, dia tsaroko tsara ny fanazavan'ny mama raha nilaza izany izy. Ny olona zay ao amin'i Jesosy ozy avaozina. Raha rina ny taloha, ino rehefa lasa ny zavatra taloha ka tonga vaovao ireo? Tena rina ny taloha. Ary ahoana zany ozy? Ary hafa amin'ny teny avaozina amin'ny fiteny andavanandro. Ino moa zany teny avaozina amin'ny fiteny andavanandro? Misy arabe zao mandeha any amin'ireny arabe goudron ireny, lodoka le arabe, dia ino misy orinasa anankiray manamboatra an'ny arabe. Maninona anareo? Avaozina ny arabe. Ino ny teny hoe avaozina ny arabe? Le lodoka ny tapitapenany, le simbasimba namboarina, fa ny arabe amin'ny arabe any mijanona maizy azy. Zay ve no atao hoe avaozina? Zay ve no atao hoe niala avy amin'ny fahafatesana ka tonga amin'ny vaovao? Tsia! Zao ny fomba nanazavan'ny mama azy. Avoaka daholo ny fanaka rehetra taloha izay ao aminao, ary inona daholo zany? Ary avy eo ametrahan'i Jesosy fanaka vaovao ao aminao. Esorina daholo izay manofo anao, ka ino fahasoloana fanahy ianao ao anatin'izay. Fomba nambaran'ny Paoly azy ao amin'ny Romanina toko fahafito dia zao: misy anankiroa zay miady atao anatiko, hoy Paoly Apôstôly, misy anankiroa zay miady atao anatiko. Fanomboana zay, fanomboana zay. Tsy mahita tsiro ianao zany amin'ilay taloha, fefa tonga ny vaovao miady atao anatintsika zany vaovao zany. Ary vaovao miady atao anatintsika io dia ny fanahin'Andriamanitra sy ny tenin'Andriamanitra manomboka manosika, manomboka mampiala, mamoaka ivelany reo fanaka vaovao taloha rehetra izay nahazatra antsika. Ny toetra taloha, ny fahazaran-dratsy taloha, ny fomba fiainana taloha, izay rehetra namatotra antsika eto amin'ity izao tontolo izao ity, izany no ino fa avoaka. Izay no nanambarany mama azy. Ino fa avoaka zany? Miady, miady io. Ary rehefa miady io, rehefa miady io, dia Paoly mamarana azy ao amin'ny Romanina toko fahafito: fisaorana an'Andriamanitra izay mampandresy antsika amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo. Dia tonga amin'izay ny toko fahavalo: fa ny fanahy miady amin'ny nofo, fa ny fihevitry ny nofo tsy mba fihevitry ny fanahy. Izany no mbarany. Ary ny fanahy io no manatoetra be ao anaty lalina zany riavana. Ary eo nafantarantsika ny atao hoe inona ny fifoazana izay tsy izy. Ny fifoazana izay tsy izy, raha mbola heverina fa mety ihany ny teny hoe fifoazana, dia izao ny amin'ity tany ity izay no lasa itadiavana an'i Jesosy. Ny eto amin'ity tany ity no lasa hitadiavana an'i Jesosy. Raha amin'ny tena eto amin'ity tany ity ny fiainana andavanandro, eto amin'ity tany ity izy ihany miantso an'i Jesosy, fa miantso an'i Jesosy amin'ity tany ity, miantso an'i Jesosy ho fitiava-tena tanteraka. Izay tsy izy fomba fivavakantsika manao hoe rehefa mitanisantsika ilay vavaka rehetra, dia hoy tsika:
ary zay rehetra tsy voatony vavanay fa mahasoanay dia tanteraho aminay amin'ny anaranao Jesosy no angatana izany. Amen. Izy ary no tena ivo ny fivavahanao. Jesosy ve sa ny tenanao? Fitiavana ny tena. Zay natao hoe fivavahana fitiavatena. Fivavahana fitiavatena izany. Fa ny tena fivavahana dia izao. Tsy tonga aho anao sitrapoko fa ny sitrapon'izay naniraka ahy. Zay ny tenin'i Jesosy. Ary ny sitrapon'izay naniraka an'i Jesosy dia nanome voninahitra an'Andriamanitra ray. Tsarovy ry havana malala. Vavaka nataon'i Jesosy raha nangana ny Lazarosy tamin'ny maty izy. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Zany ny vavaka nataony. Ka ny fiainantsika iray manontolo, ny momba antsika manontolo, ny vavaka ataontsika manontolo, tsy hoe zay rehetra mahasoaka tsy voatony ny vavako. Dia amin'ny anaranao Jesosy no angatana izany. Fa ahoana ny voninahitra ao Jesosy? Izay no tena izy amin'izay rehetra atao. Jereo tsara ary tadidinao tsara ny fomba ny antsoina amin'ny Paoly apôstôly. Fa raha nakany Damasy kosa Paoly apôstôly ka dia indro fa nenjera lavy tamin'ny tany ary indro fa niteny tamin'ny mpaminany Jesosy hoe ho avy eo Paoly, natahotra ny olona, dia hoanao Jesosy fanaka voafidy hitoriana ny anarako. Io ny tena izy. Fanaka voafidy hitoriana ny anaran'i Jesosy isika. Ka na maty isika na velona dia ho an'i Jesosy Kristy tompo. Ary na inona na inona ataontsika dia ho an'i Jesosy Kristy tompo. Ary la Jesosy Kristy tompo dia ny tenin'ny Paoly ao amin'ny Timoty manao hoe tsy manan-javatra afa-tsy ity zahay ary ity ny fantatray, maty ny anankiray ho famonjenany maro ary velona ny anankiray mba tsy ho velona ho an'ny tenany ny olona fa velona ho an'ny maro. Tsy misy ho antsika fa fiainana mitodika makany amin'ny hafa. Zay ny tadiavin'Andriamanitra hananantsika ary io ny tena fifoazana. Ary io ny tena fifoazana. Dia ndraiky io ny olona mampifangaro ny tena fifoazana amin'ny vokatry ny fifoazana. Sao ny teniny maro miraindray, anay moa efa fifoazana ka tsy misotro toaka, tsy mihinam-paraky, tsy manao balina, tsy manao roy, tsy manao ty, tsy manao ry. Everiny hoe raha miaino tsara zany tsy misy Jesosy eo anatin'izany. Fa ino le fadifady isan-karazany ny everiny hoe fifoazana. Zaho eto miteny a sady misy mandray diso sady ny papa indray dia miteny hoe mahazo misotro toaka hoana, mahazo manao balina hoana, mahazo manao andriona, mahazo manao andriona. Tsia, tsy izany ny tiako ambara. Fa izao tsy ny fadifady avy any velany no hitsaran'ny olona na hitsaran'i Jesosy. Zay ny tena marina. Fa tsy ny fitsaran'ny olona aloha, fitsaran'i Jesosy ianao hoe fifoazana ianao. Fa inona moa ny dikany hoe tsy misotro toaka ianao, tsy manao balina ianao, tsy mihinan-tsakay ianao, tsy misotro kafe ianao sy ny sisa. Dia hoe fa manompo sampy, fa mpangalabadin'olona, fa mpijangajanga, fa mpandainga, mpangalatra. Inona dikan'izany? Le fifadiana sakafo ve? Sao dia heverintsika ary fa omby aso vaovao indray Jesosy ka hoe raha te ho sitrana ianao dia aza mihina tongolo gasa, aza mihina kisoa, aza mamoaka vilany amin'ny alina, aza manao ndry, aza manao ndry. Sao dia izany indray no heveranao amin'i Jesosy? Satria mety misy mandray an'izany toetra izany. Ilay fomba fivavahana jentilisa taloha no afindrany ato amin'ny fanompoanan'i Jesosy, dia amin'izay hono izy dia niova. Mampatsiaro aho tantara anankiray tiry havana.
nanao tafika masina tamin'ny faritra tsimo iny niaraka tamin'ny mpiandry vitsivitsy dia tonga tao amin'ny tokantrano anankiray dia nitoriana teny dia nibebaka dia nanontany le olona dia ao anary zao zahay raha ivavaka ahoana ny ataonay zany raha ivavaka dia hoy le mpiandry anankiray mano namana le anarana hoe rangita na le sampyny tononinareo solo fotsiny hoe jesosy dia tena mivavaka kristianna ve le olona raha soloana fotsiny hoe anarana jesosy le fanompotsampy ataony any ianao razana de sony hoe any ianao jesosy zay vedy hoe fifoazana ianao le fombafomba fotsiny ato no vainao kely fotsiny dia ato tsia ary betsaka no ohatran'izany lay fombafomba ivelany izay notazomina dia zay ny hoy izy tsarovy izay tsy manaiky any jesosy ho tompo io ny fanahy zay avy amin'ilay ratsy ary ny fanahy avy amin'ilay ratsy tsy manaiky an' jesosy ho tompo io no atao hoe antikristy zay fanekena an' jesosy ho tompo izay mafaoka zavatra maro jesosy no tompo mafaoka zavatra maro zay nidina avy any an-danitra izy tonga eto amin'ity tany ity izy naka nytoerantsika mpanota izy nitsangana tamin'ny maty izy taloha nanaovany an'izany rehetra zany nefa niditra amin'ny karazam-piainana maro samihafa izy ary niditra hatramin'ny fanilikiliana sy ny tsifitiavana izy hatramin'ny fahaterahana ka hatramin'ny fahafatesany dia mifanilikiliana sy mifanaovana tsinotsinona azy nidirany zany rehetrarehetra zany ary tao anatiny zany rehetrarehetra zany izy no nanao ny fanompoana ka inona ny hevitry ny tany hoe jesosy no tompo voalohany indrindra tsy hoe jesosy no andoliana sy zany no heviny voalohany fa izao no heviny voalohany tsy misy mahay manompo anao mihoatra noho jesosy fa na dia ny ainy azy na foiny ho anao ary na dia ny fasana azy no reseny ho anao ary ino izy fa nitsangana mipetraka tanakavanan'andriamanitra mbola mifona ho anao tsy misy mahay manompo anao mihoatra ny ho izy ary satria tsy misy mahay manompo anao mihoatra ny ho izy dia mazava loatra fa izy no tompo izay ekinanao izy no tompo izay ekinanao zany mazava loatra ary nilazana hoe jesosy sady tenaandriamanitra no tena olombelona dia manambara tsara zany fa ny tena firaisan'andriamanitra amin'ny olombelona ary nyfiraisan'ny olombelona amin'andriamanitra dia ao amin'i jesosy no lafirary sy tonga lafatra indrindra koa na iza na iza te hiray amin'andriamanitra te hangetaheta amin'andriamanitra ary te hanompo an'andriamanitra tokana ny lalana jesosy io no lalana jesosy ary zay nanambarany manao hoe izaho no lalana sy fahamarinana ary fiainana nambarany tsara zany izaho no lalana sy fahamarinana ary fiainana ary mbola nitoiziny manao hoe tsy misy afaka makany amin'ny ray raha tsy amin'ny alalako fa izaho sy ny ray dia ray ihany ary fantany tsara fa tsy anana famonjena isika ary tsy anana firaisana amin'andriamanitra izy izay tena mahavelona antsika satria velona itsika satria velona kristy zay nambarany tenin'andriamanitra velona kristy dia zay ny mahavelona antsika dia ambarany tsara fa mba havelona antsika dia nambarany hoe tomoera amiko ianareo ary izaho aho aminareo lalina ny zany ry havana e eo amin'i jesosy dia tena tafatoetra tsara ao amin'andriamanitra ilay mahaolombelona azy ary tafatoetra tsara amin'ilay mahaolombelona azy nomandriamanitra azy tsy azo sarahana fa tena andriamanitra izy ary tena olombelona zay ao amin'i jesosy izay zay tena fiainany fifoazana zay raha mbola ampiasaina ny tena fifoazana zay ao amin'i jesosy izay no tiany jesosy ho tonga eo amin'ny fiainantsika ary tena ho ao amintsika mandrakariva izany ho ao amintsika mandrakariva izany mampatsiaro zeto le teny
manao hoe anaka atolory ahy ny fonareo ny fo no tena mamitaka ary ny fo no tena hitoeran'ny fanahy maro samihafa. Ambaran'ny paoly amin'ny galatianina izany amin'ny toko fahadimy dia ambarany reto reto ny asan'ny nofo. Raha tena dinina alaina tsipriany no asan'ny nofo io dia ny mafo ny fo. Ary eo amin'ny tenin'andriamanitra moa ny maolombelona antsika dia tsina fa ny fo, ny fo ny maolombelona antsika eo amin'andriamanitra. Ka ao anatin'ny fo io no misy zavatra maro samihafa, ao anatin'ny fo misy zavatra maro samihafa. Io no mibaiko, io no mibaiko ny olombelona i fo io. Tsaroantsika angamba rehefa atao batisa isika dia hoy ny pastora, manao batisa anao aho amin'ny anarany ray dia ny atao ny andrina sy ny zanaka dia atao aty amin'ny fo, satria hoany zay be o an-tsaina no mipetraka ho am-po, ary zay be o anatin'ny fo no tsy afaka ao anatin'ny saina. Zay ny zavatra marina. Ka io fo io zany raha hoe atolory any fonao, mialahy amin'ny fanahy sandoka zany tena dikany, mialahy amin'ny fanahy sandoka. Ary ny fanahy sandoka indraindray mampanamary tena, mampanamary tena ny fanahy sandoka io. Ino ny fanamariana tena ataony? Tsy hita moa fa mba olombelona ihany. Ka zay ny toetrako ka, zay ny toe-poko ka, zay ny mombaka ataona, fa mba io ny tsy resiko masisa resiko daholo. Zany hoe lay fo dia tena mampitoetra tsara dia dama hela sy lay eva hela ao anaty ao. Ka raha io no atolotra an'i Jesosy dia tena ho tonga tanteraka mivavaka manao hoe Jesosy io, ataovy malalaka homby anao ny foko. Zany hoe manana fo malalaka tahaka an'i Jesosy. Ary ny fon'i Jesosy zay malalaka fanahy tokana ihany ny eo anatiny dia ny fanahy masina. Ary zay no mahatempo ny fanahy masina mandehandeha an'i Jesosy Kristy tompo. Tsaroanao ny teniny, zao ny nambarany, raha vao ty tempoly ity fa atsangako ao anatin'ny ateloana. Dia io no ambara any amin'ny Romanina ny teny manao hoe raha ny fanahy zay nanangana an'i Kristy tamin'ny maty no mitoetra ao anatinareo dia ho velona eny anatin'ny tenanareo, na dia mety maty any aza ny teny ny tenanareo. Zany hoe tena Jesosy ny fanahin'Andriamanitra no tena ao anatiny, ary ny fanahin'Andriamanitra no tena mibaiko azy, ary ny fanahin'Andriamanitra no mahatonga ny fiainany manontolo ho teny tonga nofo, ary nofo voasoratra amin'ny teny sy nampilazaina amin'ny teny, ary nampilazaina tamin'ny teny mialoha ny atongavana nofo. Teny tsotra, teny tsotra ny amin'ny Jaona toko voalohany andiny fahefatra ambin'ny folo, nefa mba nambara zavatra lalina. Vao mbola tsy nisy ny nofo dia efa ny teny nandeha, ary zay teny nandeha narivo taonany amanjato taonany, ary ny teny mbola hotoriana afaran'izay tonga nofo eo amin'i Jesosy Kristy tompo. Tonga nofo hita velona, teny azo vakina, baiboly azo vakina. Zany ry havana mampatsiaro ilay tantara mafinahitra mikasika amin'ny mamany any lava renintsika. Zao io tantara io, nandalo izy ary teo natrehan'ny vahoaka maro, dia hoy ty olona anankiray nahita baiboly mivelatra to amin'ny fony aho, nahita baiboly mivelatra to amin'ny fony aho. Zany hoe ny fiainan'ny mama zany dia tena zay voasoratra ao anatin'ny soratra masina ny lasa fiainany. Ho antsika tanora ankehitriny moa tsy ny fanerasera taminy, fa ho anina izay nitezainy dia nametraka fanontaniana mandrakariva, fa rehefa mamety ny soratra masina izy haintsenjery ny toko sy andina io baiboly ray manontolo io, ary zay olona tonga ao dia menyteny soratra masina mifanaraka amin'ny fiainan'le olona, ary menyteny soratra masina milaza deny mialoha zay ho avin'le olona. Mampametraka fanontaniana zany, kanefa izy olo tsy nianatra raha hoe fianarana eto ambonin'ny tany, fa raha namaky ny tantara noho tsika dia Jesosy mihitsy no nampianatra azy soratra masina.
arufumba nanazavani azde taratas futsi madio suratana mni litera futsi tena niezaka namata tanzivu surat arsei napupetaka tsara awanatun funi jan tenzan fampursieni jan tena fampursieni jan fahwe ni tenandremant de tukunu vita surata yom fienatik ni tenandremant de tukuni hiyanatik suvakintik mandakarif ni tenandremant de tukuni ampenarantik ni mar nefa ni fampenarana tena tsara indrindra dia izao sady mahay mamaky ianao mahay mitory ianao no hitan'ny olona eo amin'ny fiainanao andavanandro izany tenin'andriamanitra izany izay indrindra no tena atao hoe fifoasana tena izy izay indrindra ny fifoasana tena izy ohatra miresaka eo fivoan'ny besomaro foana manko izany fifoasana izany fa iverenako kely zay nanomboana anazy manomboka ao amin'ny tenanao zany fitoeran'ny tempon'ny fanahy masina izany manomboka amin'ny ady atrehanao amin'ny eritreritrao manomboka amin'ny ady atrehanao amin'ny masonao manomboka amin'ny ady atrehanao amin'ny fandrenesanao manomboka amin'ny ady atrehanao amin'izay rehetra atao anatin'ny fonao zany rehetrarehetra zany zany hoe sady olona miady no koa ny olona mavitrika mandroso fa ny olona miady no sady mavitrika mandroso dia sady miambina no mitombo no sady miambina no mitombo ary zay sady miambina no mitombo zay tsy mitombo ho an'ny tenany fa mitombo kosa ho an'ny hafa zany no ambarany mitombo ho an'ny hafa mitombo ho an'ny hafa zava-dehibe zany hoe ny fisinao sy ny fisiko dia tsy zaho ho ahy na henao ho anao fa ho an'ny kristy raha miteny hoe ho an'ny kristy dia mazava loatra koa fa ho famonjena ny hafa ho famonjena ny hafa zany koa ny tena dikany raha ny zava-boary tsy manan-tsaina azy nataon'andriamanitra ho famonjena ny hafa vao mainka ava isika manan-tsaina sy manam-panahy mety ametraka fanontaniana ianao manao hoe inona aza ny zava-boary tsy manan-tsaina kanefa lasa famonjena ho an'ny hafa mazava ny sakramenta batisa inona ny zava-boary tsy miteny tsy manan-tsaina tsy manam-panahy io ny rano nefa ny rano miaraka miteny dia nahatonga famonjena sy fanavaozana fahaterahana indray eo nyfandraisana fanasan'ny tompo ina koa ny zava-boary tsy manan-tsaina tsy miteny eo kanefa mitondra famelan-keloko ny mofo zay avy amin'ny vary ny divay zay avy amin'ny voaloboka kanefa rehefa miray amin'ny teny dia mahatonga famelan-keloka koa raha ny tsy manan-tsaina tsy manam-panahy azy rehefa miaraka amin'ny teny lasa famonjena ho an'ny hafa fiasam-pahasoavana zany no maritantsika azy fiasam-pahasoavana ho famonjenany hafa vao maika ava ianao ry havana manan-tsaina manam-panahy ary nataoza ankohonan'andriamanitra teo amin'ny batisa nahoanany tsy ho tonga fitaovana eo ampelatanan'andriamanitra hamonjenany hafa nahoanany tsy tonga fitaovana eo ampelatanan'andriamanitra hamonjenany hafa ary izay indrindra no nanendrenanao izay indrindra no nanendrena ahy fa ny fitiavana tsy fitiavana raha ny tenanao ihany ny vonjenao mampadiso hevitra ny maro manko ne ny finoanao mahavonjy anao mampadiso hevitra ny maro marina rabaky teny io tsy misy mandiso ny marina rabaky teny io fa io kosa tsy miteny manao hoe tsy ilaina ny fitiavana fa matoa misy ny finoana mijoro ambon'ny fitiavana izy ary maniry eo ambon'ny fitiavana izy mitombo eo ambon'ny fitiavana izy dia ny fitiavan'andriamanitra fa toy izao nitiavan'andriamanitra n'izao tontolo izao ny rainy zananylahy tokana mba tsy hovery zay rehetra mino azy fa anana fiainana mandrakizay ny fitiavan'andriamanitra no tany fototra haniriny ilay tena voaloboka fitiavan'andriamanitra no tany fototra
aravimutan futsa fitiavan'Andriamanitra io izay mahavokatra famonjena no mahatonga ny finoantsika hino an'i Jesosy Kristy tompo. Koa raha mino an'i Jesosy ianao voavonjy satria fitiavana tany mpamonjena no nitoiran'izany, dia mazava loatra fa tsy maintsy misara an'izany Jesosy izany amin'ny hafa isika, tsy maintsy manambara an'izany Jesosy izany amin'ny hafa isika. Ary izay ny tena fifoazana tena izy, ny tenanao tempoly masin'Andriamanitra mandehandeha, ny teny avoakanao teny avy amin'ny fanahy masina, teny avy amin'ny fanahy masina ny teninao. Tsy fialantsiny mihitsy ny manao hoe atahoana fa teny patezerana iny, atahoana fa teny tampoka iny, sendra lava izy dia nivoaka tampoka tao am-bavany ny teny zay tsy fiteny rehetra. Tsy izy zany, amin'ireny fotoana ireny indrindra zay tsy hahafahanao mifehy ny alokan'ny vavanao ny tena hitana zay tena mitoetra ao anatinao, na la tena fanahin'Andriamanitra na la tena fanahy manaiky an'i Jesosy ho tompo. Izany hoe Jesosy mihitsy no mifehy, Jesosy mihitsy no antom-piainana, Jesosy mihitsy no miantoka amin'iray manontolo amin'ireny fotoana ireny mihitsy. Ary tsy andresaka ara-panahy ihany, marina fa ny fanahy ny mahaolona raha amin'ny fisainana malagasy, fa tsy resaka ara-panahy ihany. Ary na lay fanahy mahaolona amin'ny fisainana malagasy aza tsy milaza n'ilay fanahy zay ao anatin'ny soratra masina. Fa inona ny hevitra ny teny hoe fanahy mahaolona? Lay izay miahy mombahy, io ny mahaolona. Izay miahy mombahy mony mahaolona, tsy zany noho izy amin'ny tenin'Andriamanitra. Gagaronga zany ve? Ie, hady mifangady no fanaovana ny hady, zany izy fangady fanaovana ny hady, ampiana fa fotsiny alohany dia lasa fitaovana fiasana. Lay fanahy le ahy no ampiana ny fa, dia lasa ny fanahy ny maolo, io no mampieritreritra momba ary io no mampisongadina ny momba. Ka lay fanahy maholona tena mamoditra tsara amin'ny fitiavatena, ka tsy io no ambaran'ny tenin'Andriamanitra fa lay olom-baovao ao amin'i Kristy, lay zay tarihan'ny fanahin'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra ao amin'i Kristy, zay tsy manana fisainana hafa afa-tsy ny fisainan'ny fanahy ao amin'i Kristy. Io indrindra no teneniny eto. Ka raha io fanahy zay mitoetra ao anatintsika io, io indrindra no mahatonga antsika mino hieritreritra ny hafa, io no mahatonga antsika mino hieritreritra ny hafa. Ary io mahatonga an'i Jakoba hiteny hoe asa vokatry ny finoana, asa vokatry ny finoana. Raha vakinao tsara ny epistelin'i Jakoba dia ny fanahy masina fitiavana zay ny asa amin'ny fotoana io. Ka ny olon'ny fifazana marina ny tena izy dia misokatra mankany amin'ny famonjena ny hafa amin'ny ara-panahy, misokatra amin'ny famonjena amin'ny hafa amin'ny fiainana andavanandro, misokatra amin'ny fanampiana ny hafa eo amin'ny fiainana andavanandro. Zany tena izy, zany tena izy. Ary lay fo zay ananan'i Jesosy zay ny mahatonga an'io. Ty fon'i Jesosy ity raha tena diniana dia tsy misy manana an'io raha tsy toeran'ny fanahin'Andriamanitra, satria fo feno famelan-keloka. Fo tsy mitana aoka ny ratsy amin'ny andro anankiray ho vitany amin'ny anankiray, ny ampitso zavatra hafa indray, zavatra vaovao indray, zavatra fiainam-baovao indray, ny ampitso zany no ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Ary izay indrindra, izay indrindra le fifoasana tena izy. Ry havana, tsy mba mampangetahetanao ve izany atao hoe miara-dia amin'ny tomponao zany, sa manao tahakan'izy ireo lanaka any Emausy niara-dia tamin'i Kristy nampianarin'i Kristy nefa tsy nahafantatra akory hoe Kristy no miara-dia aminy? Efa hiala izy zay vao taitra izy ireo lahy ka nampiatrano an'i Jesosy Kristy tompo. Eto ary riavana dia manasanao ny tompo hitoeran'ny fanahin'Andriamanitra, ary ny fanahin'Andriamanitra ny tena hibaiko anao, ny fanahin'Andriamanitra ny tena hitarika anao. Ka amin'izay fotoana izay dia tena lay fanahin'Andriamanitra marina no manjaka aminao. Ka le fanahin'ny fitiavana an'i Kristy
lay fanafitiavana namana ka amin'izay fotoana izay dia nididy voalohany no mibaiky ny fiainanao iray manontolo dia jehovah andriamanitra rery ihany no tenaandriamanitra ao jesosy kristy rery ihany no tenaandriamanitra ao ny fanahy masina rery ihany no tenaandriamanitra ao telo izay iray mitoetra ao anatinao ary tsara indrindra izany eto dia mafinaritra ny teny hoe emanoela ny teny hoe emanoela andriamanitra fivoantsika ny andriamanitra fivoantsika zay ny teny hoe emanoela fa ho antsika zay manaraka tsara ny perikipo isaky ny alahady aorinan'ny pantekosta dia zao indray ny teny hoe alahady aorinan'ny trinité raha min'ny fiainana andavanandro dia jesosy ny ivony fiainantsika fa raha min'ny fiainana andavanandro koa valavalany ny raisiny zanakary mifanahy isika ary isika no fivoany manahiratsaina azy raha izay ny fiainanao dia tena ao anatin'ny fifoazana tena izy ianao ary ho hainao manavaka tsara ny fifoazana tsy tena izy amin'ny fifoazana tena izy fa mampifantoka anao sy mampiray anao ohatra ny sampana amin'ny voaloboka zany fifoazana tena izy zany dia amin'i jesosy kristy tompo ary ny fiainanao dia mivelona amin'ilay mofinaina sy amin'ilay ranonaina amin'izay fotoana izay velona isika ho an'i kristy maty isika ho an'i kristy hiarevavaka isika misaotra anao jesosy amin'izao fotoana izao nanomezanao anay izany teny izany teny mamy teny izay nosoratanao ary tiana ho soratanao tiana ho azo vakiny maro so azo vakinao sy ny fanahinao eo amin'ny fiainanay tsirairay avy ataovy divelona ho anao izay jesosy tsy ho olona matory dia nyfoazina ka no maly tsy mivahiany fa tena olona velona amin'ny aim-baovao avy amin'ny taolapaty nomenao haina ary nomenao famoronana vaovao ka ny fofinainao ny mahavelona anay ka na dia zay kely raha ataonay dia ankinanay aminao sy antsonay ny anaranao ary zay rehetra momba anay na ny eto amin'ity tany ity nanao amin'ny fiainana mandrakizay dia miara-dia aminao tsy hoe rehefa maty an'izay akory voamody makany aminao mbola finoana jentilisany izany jesosy maty vao makany ambondrombe fa dia mbola velony izahay dia efa miara-dia aminao ka tsy aiza izahay rehefa maty fa eo aminao ary tsy aiza izahay rehefa mbola velona fa eo aminao satria izany mahatsara anay ho aiza moa izahay tompo fa ny eo akaikinao ny mahatsara anay dia ny mamelahy ny elokay ary mamindrafo aminay amin'ny anaranao ry jesosy kristy avy any nazareta no angatahnay izany amen
Iaraka ivavaka isika tompoko. Saotra sy mideranao mankalaza anao zahay. Ry Andriamanitra rainay be fitiavana sy be indra fo. Andriamanitra lehibe ary tsy takatry ny sainay ny alehibe ny asanao eto amin'izao tontolo izao. Fa Andriamanitra mihevitra ny zanak'olombelona isan'andro ianao ary Andriamanitra zay mitady ny fomba rehetra hampahirezana ny mpanomponao ihany koa zay natsonao sy ny fidinao hanatanteraka ny asa fanompoana eto amin'ityizao tontolo izao ity. Misaotra anao izahay noho ny fitiavanao tsy talàna ny amin'izay efa namonjenao sy ny fidiananao anay hanatanteraka ny asa fanompoana zay natsonao anay. Misaotra anao ny amin'ny fitehirizanao anay ny amin'ny finoana. Fa na dia mandalo ady sarotra maro samihafa aza ny fiainan'ny fifoazana dia indro ianao mbola manatsotra ny tananao. Miazona anay manakariva amin'ny tananao mahery mba hahazonay mijoro sy manambara ny filazantsaranao amin'ny olombelona rehetra. Mankalaza ny efa 75 taona ny fifoazana tombo lehibe kary malaza izahay ankehitriny. Ary saorana anao zany satria ianao ny mbola maome ny zavatra rehetra entina mankalaza izany na dia tsy mihoana mivantana araka ny fomofanao isan-taona azy izahay dia ny teninao kosa tsy voasakana. Ny teninao dia teny fiainana ary afaka miampita ny amponin'ny olona tsiraray tsy ny ao an-toerana kary malaza ihany fa manerana zao tontolo zao afaka mankalaza izany, afaka mandre ny feonao Jesosy satria ny feonao dia tsy maintsy ambara manerana zao tontolo zao zay vao tonga ny farany. Dia mangataka aminao zay ary mamelany helokay amin'ny tsy fantanteranay mamindrafo aminay. Taio ny teninao zay ambara eto Jesosy eo sokafo masim-pananay fantaranay ny sitraponao ary azavelanao mpiainympanadino zay fa tao mpakatomanakariva. Ny anaranao Jesosy no anirina sy angatanay izany. Amen. Isataona fa 75 no ankalazantsika zao riavana amin'n'ity taona ity ary ny faneva zay nomena zany fotoana zany dia ny hoe zay maresy dia tsy hamono ny anarany eo amin'ny bokyn'ny fiainanao. Apokalipsy 3:5-5b. Isaoran'Andriamanitra riavana fa na dia ao anatin'ny ady lehibe atrehan'ny firenena isika amin'izao valanaretina COVID-19 izao dia mbola mamindra fo amintsika Andriamanitra ka afaka makalaza izao tsikiritaona fa 75 ny fifoazana tombo lehibe kary malaza izao isika. Eny fa na dia tsy afaka mihoana mivantana araka ny fomba fanao isan-taona aza no ny amena ara-pahasalamana zay misy eto amin'ny firenentsika dia tsy nataon'Andriamanitra ho sakana tsy anerasantsika ny tenin'Andriamanitra izany fa miasa ny fomba tsy takatry ny saina izy ka afaka mampita ny tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'izao tambazotra serasera izao isika mba azony zanaky ny fifoazana rehetra manerana izao tontolo izao mandre ny tenin'Andriamanitra ary azahoan'Andriamanitra mampahery ny fifoazana amin'izao andro sarotra izao. Isaorana ihany koa ny komitin'ny tombo lehibe kary malaza zay nanome anay anjara amin'n'ity fotoana ny isataona ity. Andriamanitra ny fiadanany hanafy hery anareo tsiraray avy ka mpitoetra ny fiadanany amin'ny komity sy ny tomponandraikitra maro samihafa zay mikarakara izany tombo lehibe ankara malaza izany. Izay no ela fa andeha ho jerentsika avy hatrany ny toriteny fahadimy zay anjarako amin'ity fotoana ity dia zay voasoratra ao amin'ny filazantsara araka Matio 4:1-4. Matio 4:1-4 zay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary no niala teo kianjan'ny tempoly Jesosy dia lasa nandeha ary ny mpianana anatinazy ampizahazy ny firafitry ny tempoly fa izy namalika nanao taminy hoe tsy hitanareo va ireo rehetrareo nazaiky aminareo marina tokoa tsy avela isy vaty fanongo eto ka tsy horavana. Ary nipetraka tao atenim-bohitra oliva izy dia nanatona azy mangingina ny mpianany
kanana hoe lazao aminay izay andro atoavan' izany ary izay ho famantarana ny fiavianao sy ny fahataperan'izao tontolo izao. Ary Jesosy namalika nanao taminy hoe mitandrema fandrao isy mitaka anareo fa maro no avy amin'ny anarako anao hoe izaho no Kristy ka maro no voafitany ary andre ady filazana ady ianareo koa mitandrema aza matahotra fa tsy maintsy ho tonga izany nefa tsy mbola tonga ny farany fa izy firenena hitsangana mely firenena ary izy fanjakana hitsangana mely fanjakana ary izy misary tsy horotany amin'ny tany samihafa fa izany rehetra izany no fiandohan'ny fahoriana ary dia hatolony ho amin'ny fahoriana ianareo ka ho vonony ary ho alan'ny firenena rehetra ianareo no ny anarako ary amin'izany andro izany dia ho tafotoanany maro ary fampiapanga sy fankahala izy ary izy sy mpaminany sandoka maro hitsangana ka mitakana ny maro ary noho ny abetsahany tsy fankatoavan-dalàna dia iamangatsika ny fitiavany maro fa izay maharitra hatramin'ny farany novonjena ary ho toriana amin'izao tontolo izao ity filazantsara ny fanjakana ity ho vavimbelona amin'ny firenena rehetra dia vao tonga ny farany. Amen. Ry iray masinao manamasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ny lohahevitra banjinsika amin'izany riavana dia ny hoe fa izay maharitra ny fizahantoetra hatramin'ny farany no vonjena. Fa izay maharitra ny fizahantoetra hatramin'ny farany no vonjena. Mitantara mazava ny vanim-potoana anelanelan'ny nandravanan'ny tempoly tao Jerosalema sy ny fiavian'i Jesosy Kristy indray ity toko anjarantsika ity. Tsara angamba ny afantarantsika riavana fa vokatry ny ady hevitra ny fanesisesy izay ny fanaovan'i Jesosy sy ny fariseo mba amin'ny saduseo no natonga an'i Jesosy nanao ny teny hoe indro havela olao anareo ny tranonareo araka ny toko fahatelo amby roapolo andininy valo amby telopolo. Ary izany no nataony dia noho ny hamafisany po ny reto fariseo sy saduseo reto na ny mpanora-dalàna koa azy. Ka azo heverina fa vokatr' izany teny Jesosy izany indrindra no nahatonga ny hevitra ny tsiry tao an-tsainy reto mpianatra reto izay nanatrika tamin'izany fotoana izany ka nampizahan'i Jesosy ny hamafy ny rafitry ny tempoly. Izany hoe mety nahatonga fanontaniana tao an-tsainy izy ireo angamba ny hoe dia horavana ve izao trano mahafinaritra izao, horavana ve izao rafitra tena mafy izao. Kanefa enyrety atsarany akantony fa rakotra lovia volamena avokoa ny tempoly manontolo. Tsy nahataitra an'i Jesosy anefa izany fa nivaly teny nataon'i Jesosy dia vomaika nanamafy ny andravana izany tanteraka ka ho indrindra izy tsy havela isy vato hifanongoa eto ka tsy horavana. Andinin'ny faharoa izany hoe midika izany fa tsisy rindrina hipetraka tsony, tsisy vato hifanaingina tsony fa horavana tanteraka izany. Inona ny antony? Mba tsy hahatongan'ny olona hitokotoky amin'ny tempoly intsony satria variana amin'ny hatsaran'ilay tempoly ny jiosy tamin'izany fotoana izany ka miveriny fa mandeha ho azy fotsiny amin'izao ny fanarahana ny tompo ka tsy mila mandinitena, tsy mila mibebaka ka amin'ny alalan'izany fandravana izany indrindra no anehoan'Andriamanitra fa mila miambina tsara ny mpanompon'Andriamanitra manoloana zava-miseho eto amin'izao tontolo izao. Ka arak'izany dia alohazaina ho fomba anankiray entin'i Jesosy hanokatra ny sain'ny mpianatra izany fanambarana ataony izany mba hieritreretiny tsara momba izay zavatra tsy maintsy hiseho alohan'ny fiavian'ny fahataperan'izao tontolo izao. Inona ny tsy maintsy hiseho? Tsy hoe ilamina foana ny fiainana, tsy hoe mahafinaritra foana ny fiainana ka dia tsisy zavatra manahirana eo amin'izay hanarana ny tompo fa eo indrindra no antony nanaovan'i Jesosy ny teny eto mba hampandinika an'reto mpianatra eto. Ka noho nefa nitany rano nokidrona Jesosy sy ny mpianany ary efa nipetrapetraka teo akilailan'ilay tendrombohitra oliva izay natazanana tsara ny tanàna sy ny tempoly, ny ankantony zany dia tazana aveny dia nangingina teo mipetrapetraka teo ry zareo. Fa tamin'izany indrindra no nahavely mpanontaniana indray ny mpianatra nanao hoe raha oviana rabo no atongavan'izany ary ny tena hevitry ny teny grika natao hoe izany eto
de zao, ravina no seu undeu zavatreu. Zanwe, se leftona hanravanan te pulian no antanin, no antanina et zan, fan ftona reta itanga, mandidana zan, zé seu, miharakam fanravanan te pul. Dero luza marsa miava, zé tsimetiseu, amni fanravana, anzerfalema, mantulu zan. Nis zavatamar beta on atan sen penatan. Sarita comme ça, il n'a d'autres gens à la marche en affiché aux années loin zan. Vel pantanini, zinam noé, aon en tuknetau. Ba, kienrasan zan ton zan. Simlaz en effan fan ravantan en putin antepul, Jesus. Fanambaran cure. Nifiveren in ray, zay hisseu, aorin zavata, reheta, zay tsmetsi, itandavana, dero forin monsamiafa, zay mumbare aux an. Kanu virnfa, fton of fuyan nu. Hanelan fanravanan Jerusalem sini fiverena Jesus indray izany hoe otan tsy misy elanelan fa araka ny famnanina izay ataon'i Jesus izany hoe vitana kra dia misondrena anankiray vitana kra dia misondrena anankiray tsy izany nefa ny tiny Jesus ambara fa toa nampiarahan'i Jesus amin'ny famnanina eskatolojika ny atao hoe parousia na ny fiavian'i Jesus indray zay somary aharitra fotoana lavalava ihany koa ka tsy maintsy hiseho aoriany zavatra rehetra zay mifandimbidimby dia noza maro samihafa zany tsy midika nefa izany fa hoe miseho indray mandeha ireo fa samy araka ny fotoanany aby tiany mpianatra ho fantatra nefa ny halavan'ilay fotoana iandrasana ny zavatra tsy maintsy hiseho amin'ny faran'izao tontolo izao sy ny alalany marina fa antomotra ny tena zava-dehibe sy mahatahotra momba ty andro farany ity dia ny fiavian'i Jesosy indray zany araka izany dia tsy amin'ny androntsika zao ihany kay no manititika ny sain'ny olona ny ti hahafantatra hoe raviana marina nitokavana zany Jesosy zany fa efa hatramin'izany fotoana izany no efa nahateriny mpianatra ny alala ny fotoana zay avian'i Jesosy mazava nefa ny teny Jesosy eto amin'ny andininy fahina amin'ny telopolo fa amin'ny andro iavian'i Jesosy dia tsy hisy alala izany na dia ny zanaka aza afa-tsy ny ray ihany fa ny azy Jesosy olazaina kosa dia ny fisehoan'ireo zavatra tsy maintsy hiseho mialohan'ny fotoana atongavan'izany zavatra zany ny antony mahatonga an'ny olona hanao kajikajy sy hitadiny hoe raha oviana marina la fotoana iavian'i Jesosy dia zao tia hampiasa ny tetikady amin'ny olombelona fotsiny ka amin'ny fotoana zay afantarana fa ho avy Jesosy zay vao miazakazaka hibebaka sy hivavaka avokoa ny olona tsiraray tsy zany ny fanarahana an' Jesosy fa na ho mafy na ho mora dia tsy miova ny finoana ny fitiavana an'Andriamanitra ary amin'izay zavatra mafy indrina ny tena tian' Jesosy ahitana hoe tena mitoetra amin'ny finoana ve ty olo ity sa tsy mitoetra amin'ny finoana ka ny filazan'i Jesosy eto indrina ny hoe tsy avela isy vato ifanongoa ao amin'ny tempoly amin'ny fotoana andravanan'ny romanina andravan'ny romanina any Jerosalema zany hoe taona fitopolo taorian'i Kristy zany fotoana zay tsy misy fandraisany loatra amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy zany dia zavatra iseho atelo be zany hoe afaka eo amin'ny efapolo taona eo zany a dia isy ny fandravana any Jerosalema nohony zay zava-miseho ao tanàna any Jerosalema zany a noho ny tsy finoan'ny olona an' Jesosy Kristy kanefa koa ny fotoana io nanaovan'Andriamanitra ny famonjena ho an'izao tontolo izao fa ny ady rehetra atrehana dia mitohy hatrany an-trany noho ny fahakalan'ny fahavalon'ny kristianina ka nytoromarika omen'i Jesosy ny mpianatra dia ny fananarana azy ireo mba hanam-paharetana fa izay maharitra zany fisahantoetra zany hatramin'ny farany izany ihany novonjena hoy ny loha hevitra antsika eto fa raha tsy manam-paharetana izy dia mety ho voasitona hihaino zay feo maro samihafa hamitaka tsy handiso lalana azy ka raha tsy mitandrina fa mamaika fotsiny dia mety ho diso fanantenana ka ho kivy ambony ihany raha mbola tsy tonga ny tompo amin'izany fotoana izany hany ka mety tsy ambiny intsony izy noho izany fahatsom-panantenana izany maro koa ny fiangonana efa rentsika ombenombeny tratran'izany fahatsom-panantenana izany tsy tamin'ny andron'ny apôstôly ihany fa nindra koa taty amin'ny andro antenatenany sy ny taty amin'ny andro
ataontsika hoe tamin'ny andro izay napalaza ireo fiangonana ataontsika hoe miandry ny natao hoe adventiste izay nanome daty mihitsy momba ny fiavian' Jesosy Kristy ka nitaona ny olona mba hiandry ny tompo any an-tendrombohitra ary dia nasainy namony ny biby rehetra ny kristiana tamin'izany fotoana izany fa mila miakatra any an-tendrombohitra mba hitsena ny tompo kanjo tsy tonga ny tompo tamin'izany fotoana izany dia ny alamaina fotsiny ka dia betsaka ny kivy ampalahelo fa misy atrany atrany ireo manao faminaniana sandoka mandika avilana izay loza voajanahary miseho na loza miatra amin'ny olona tsiraray na amin'ny firenena manontolo ho fanambaranany fa efa akaiky ny fiavian' Jesosy Kristy. Na izany aza dia tokony hiomana amin'ny fanenjehana mandrakariva ny mpianatra ho Jesosy, tokony hahafantatra ihany koa fa mazana ireny zavatra miseho ireny no mampiala ny olona amin'ny finoana vokatry ny fanenjehana maro samihafa izay mahazo ny kristianina, ka mila vonona sahady dia ny meloha fa zavatra tsy maintsy hisy zany. Kanefa na dia tsy maintsy hisy azy zany zany fanenjehana zany dia tsy maintsy mbola hotoriana hatramin'ny farany any amin'ny farany tany ny filazantsara ny fanjakana zay vao tonga ny farany araka ny tenin'Andriamanitra eto. Voalazan' Jesosy eto ary fa isy mihitsy ny ilaza hoe izaho ny Kristy ka maro no voafitaka, ary raha lazaina tsotra ny zavatra miseho ankehitriny ryavana dia tsy mahagaga antsika tsony ny visian'ireo olona samy laza ny tenany ho Kristy na mesia eto Seroa sy vitsy ny eto Madagasikara no miseho mesia siraka avy any an-danitra. Kanefa dia fantatra mazava zao fa sandoka na dia ny fanambarana taony aza aoka isika tsy voafitaky nyireny olona ireny, fa mila mizaha toetra tsara ny fanahy miasa ao anatin'ireny olona ireny tsiraray isika, ary tokony ho fantatsika amin'ny fomba firaisany, amin'ny fomba fiteniny, fa feno firehareana ny ankamaroan'ireny olona ireny, ary mitompo teny fantatra na dia efa diso zao aza ny zavatra teneniny. Ny ankamaroan'ireny dia manaraotra ny faharatsiana misy eto amin'izao fiainana izao sy ny fahoriana mahazo ny kristianina mba hahatonga ny kristianina sy hivilana amin'ny lalana tsy izy. Aoka fantatsika ry havana fa ny olona milaza azy ho mesia tahaka izany dia azo lazaina ho mandamy hitsy ny mahamesian'i Jesosy Kristy sy ny azo fijaliany, satria manamavy ny asa-pamonjena izay efa vitany ho famonjena izao tontolo izao, fa ny tenany iray no indraindrany sy heveriny ho zava-dehibe amin'izany fanambarana ataony izany. Fa ny zavatra anankiray tsy maintsy hiseho koa dia ny fisian'ny atsy ny filazana ady. Voalaza fa izy firenena hitsangana hamely firenena, ary izy fanjakana hitsangana hamely fanjakana. Io koa ry havana dia mety mampihetsika ny fahamakiana hahitany andro farany rehefa miseho zany zavatra any, ka mahatonga ireo tsy miorona tsara ho taitaitra sy inoino foana raha vao misy milaza azy toerana na fotoana hoe ary Kristy na hoe efa tonga izy, ka dia lasa miazakazaka satria miandry fotsiny zay zavatra iseho. Kanefa mety tsy ambina akory izy rehefa mbola tsy tonga ny tompo amin'izay fotoana izay, dia mbola voafitaka tahaka an'izay efa niseho taloha ihany, ary dia mbola misy ihany ny olona hanao zavatra tahaka an'izany. Tsy maintsy ho avy koa ny andro habe tabataba sy fahoriana eran-tany toy ny misara, ny orohoro-tany, ny areti-mandringana tahaka ny coronavirus izay misy amin'izao fotoana izao. Efa hita ao amin'ny Lioka toko faraky amby roapolo andinin'ny faraky amby folo izany, fa tsy voalaza ny Matio eto. Angambany mba hahatonga ny Lioka ilaza azy dia mahadokotera azy, saingy mbola fiandohana ihany koa izany. Fa ny tena loza indrindra ry havana dia izao: ny fotoam-pahoriana hiatra amin'ny fiangonan'i Jesosy Kristy raha miely eran-tany ny filazantsara ka mandre avokoa ny firenena rehetra, dia tsy maintsy horomotra Satana ary hitsangana hanohitra izany filazantsara izany izy. Amin'izany dia mety ho maro ny mpanaradian'i Jesosy no ho tafotoana no ny fisian'ny fanenjehana mahamaivay, ka mety hahatonga azy hifampiapanga, hifakahala mihitsy azy, ary dia seho indray ny mpaminany sandoka maro samihafa hitsangana na dia ao afovoan'ny fiangonana aza, ka maro no voafitany. Ny tokony hoeverina amin'izany indrindra dia ireo mpaminany sandoka izay milaza fa tsy manan-kery intsony ny lalàna. Toy izany dia anjaka ao anatin'ny fiangonana ny tsy fankatoavan-dalàna
kauravan fianapanan fi Christian satria sami hanau zetina tau avku nula tsararai nun fitiavaten to zavare famisi anketinku zandavan saki manzaka umbenumben kulkul mitsfamarinan na deonatin figuronaza efa tsvinitsun kiwa ni fitiavambola sy ni fitiavakarena ni fanduka afatena ni avinavina ni fitenenandratsy ni tsfanajana zay masina sy ny maro samihafa araka izay ambaran'ny Paoly amin'ny Timoteo voalohany toko fahatelo andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy ka hatantsika ny zavatra miseho amin'izany moa ve tsy efa hitantsika riavana fa tena mihe mangatsika tokoa ny fitiavany maro ankehitriny to efa malaina mihitsy ny olona zany hamonjy fotoam-pifoazana zany ary io ma ilazana hoe ataon'andriamanitra miara-miasaka ny zavatra rehetra fa amin'izao tsika dia mangetaheta mihitsy ny te handehany amin'ny tompy ary zava-dehibe zany satria fantatsika fa any moa zao tsika hi-panahy kanefa tsy ny hoe ny toerana no azaona hi-panahy fa le ten'andriamanitra miraradraraka sy toriana amin'izany toerana zany ka mba tsy hampivilin'ny fomba fisainantsika dia mitady ny fomba anankiray andriamanitra hitoriana ny ten'andriamanitra sy hitondrana zany ao am-pon'ny olona na dia tsy mahita ny toerana ankara malaza aza to ame sarotra tokoa ny fampihavanana ny olona amin'izao fotoana izao ry havana na kristianina io na tsy kristianina ny fampibana moa dia efa manahirana mihitsy mampibebaka olona amin'izao andro ankehitriny izao efa mihe mangatsika ny fitiavan'ny olona tokoa voalazany jesosy eto anefa fa na dia tsy maintsy ho tonga avokoa raha zany rehetrehetra zany araka ny filarany dia zao tsy maintsy mbola hotoriana ihany ny filazantsara hatrany amin'ny farany tany zay vao tonga ny farany tsy maintsy ambara ny filazantsara ny fanjakana mba tsisy olo anankiray ilaza hoe zay tsy nandre satria anadinana ny mpitondro filazantsara koa zany fa eo indrindra ny tsy maintsy hijoroana ao anatin'ny zava-tsarotra zay tsy maintsy hiseho amin'ny fiainany zanak'olombelona kristiana manahoana no afaka hijoro sy anambara hiaritra zany fahoriana zany tokony tsarotsika fa ny loza rehetra miseho eo amin'ny fiarahamonina misy atsika dia nataon'andriamanitra ho lakilosy hanairana antsika mandrakariva mba ho fantatsika fa tsy maintsy misy ny farany ratsy ataon'ny olona indrindra ireo zay manentsika tsy mety horeraka ireo ka arakaraka ny fianahany faratsiana miseho eto amin'izao tontolo zao no tsy maintsy handravan'andriamanitra izao tontolo zao azo antoko zany toejavatra fahita mivelombelona mantsy zany riavana ka tsy mahagaga raha misy ny fandravanany sodoma sy gomoro raha atakzany keo ny fandravana ny fandravany romanina any jerosalema vokatry ny faharatsiana mianaka mahatonga an'izany ka mba tsy hatoko an'ny olo variana amin'izao fiainana zao dia misy ny lakilosy anairan'andriamanitra atsika mba nanantsika fibebahana zany rehetra zany no fanangolena ataon'ny devoly riavana mba tsy hotoeran'ny kristianina ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ahina mahafiaraka zany ny habeny olona tsy hahatratra ny farany noho ny hamafy ny fizantoetra zay miatra aminy ary zany rehetra zany dia atsiarovana ny teniny ray aman-dreny amandrentsika anankiray izay milaza fa lehilahy zay mahajoro amin'izany fotoana izany tena fotoatsarotra ho an'ny fanaradian' jesosy mantsy riavana zany zavatra zany ka mila mivavaka mafy isika mila mangataka ny hery avy amin'i jesosy isika mba tsy holevina ny fototsika araka ny nataon'i jesosy tamin'ny petera hoe nefa izaho mangataka ho anao mba tsy holevina ny fonao lioka toko faharoa roapolo andinina faharoa telopolo tapany ahy noho zany dia tsy maintsy ambara mba hitandremana mafy sa ho tratra ny fiamorana ny fiangonana rehetra amin'izao andro sarotra izao ka ho azo ny fanahyny fampiviliana satria tsy maintsy ho tonga izany zavatra any aloha zay vao tonga ny farany tsy natao fampitahorana nefa zany riavana na koa natao ampietsikatsika hiala amin'ny finoana fa natao indrindra mba hiambenana sy hijoroana tsara raha toa ka tsy maintsy hiseho ny zavatra tahaka an'izany satria zay maharitra zany fijanotoetra zany ihany novonjena hoy ny tenin'andriamanitra tsarovo ny tenin'ny jaona apôstôly manao hoe aoka mahatokatra amin'ny fahafatesana ianareo dia omeko anareo sady voninahitra fiainana apokalipsy toko faharoa andinin'ny fahafolo ny tapany bi ry havana malala ry fifoazana malala zay manatrika izao toriteny amin'ny alalan'ny tamazotra tserasera izao fotoana tokony andinintsika tena tokoa izao efa miseho avokoa ireo karazana fahoriana maro samihafa mandringana ny aretina coronavirus midika inona aminao nefa zany
Sarova tsy misy zavatra tongatonga ho azy. Fa matoa izany miseho dia hanaiky anao Andriamanitra mba tsy variana amin'ity fiainana ity. Tsy midika akory izany fa ho avy rampitso ny tompo, na ho avy ravaka pitso, na koa hanome daty anao izy. Fantadiavin'ny tompo aminao dia izao, ny fiomanana mandrakariva, miambena mandrakariva. Fa na ho ela na ho aingana no atongavany, dia izao no azo antoka, tsy maintsy ho avy izy. Ko miambena sy mivavamba tsy ho tampoka aminao izany ory izany. Fa ambony izany rehetra izany dia aza mipetrapetrapoana fa mitsangana, ambarao ny filazany tsara. Fa mbola maro no miraparapa ao anatin'ny aizina na dia eto amin'ny firenentsika aza. Miandry anao Jesosy fa ho avy faingana izy. Aza mba ho anisan'izay miraviravy tanina ary takizay mahazo ny fiangonana sasany tamin'ny andron'ny apôstôly zay niaritra esy fanenjehana maro samihafa dia kivy. Fa arakaraka ny hamafy ny fahoriana zay miseho kosa no tokony hifikirantsika mafy amin'i Jesosy ka nanantsika fanantenana ny fandivanana teo fiainana marak'izay fanampanantenana zay ho avy tsy ho ela ka hamarana ny fahoriana eto amin'izao fiainana izao tsy maintsy farany io. Matokian'ny tompo fa Jesosy no mpandresy. Tsarofana dia ampalelovana vetivety azy isika ankehitriny amin'ireo fakapana maro samihafa zay tsy maintsy hisy, dia aoka kosa ho feny firavoravona sy fifaliana ny fontsika amin'ny fanantenana velona ny fitsanganan'i Jesosy Kristy sy ny finoana azy zay efa nomeny antsika sady ka iravoravontsika na dia mbola tsy tonga n'izany fotoana izany fa handrasantsika amin'ny fanantenana sy amin'ny finoana. Ny tompo anie ampitoetra antsika ho mahatoky arak'izay mahazanaky ny fifoazana antsika. Faharandiavana, fantatsika fa mandalo ady koa ny fiangonana loterana malagasy. Saika ato amintsika fiangonana loterana malagasy no misy ny fizany toetra amin'n'ity fahafatesan'ireo ray aman-dreny maro samihafa reto. Fa izao aoka sika atoky fa arakaraka ny fahafantarantsika an'izany indrindra no hananantsika fanantenana fa ao amin'ny tompo no misy ny fanantenana. Jesosy no manala antsika eto amin'ity tany ity ary mamentsika ny fiainana manakizay satria feno fahalovana zao tany izao, fa ny fiainana manakizay kosa dia feno ny fahatsarana zay miandry ny olona rehetra any an-danitra. Voninahitra anio an'Andriamanitra ray zanaka fanahymasina zay azy tamin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Vavaka isika. Tsy mitsahatra ny misaotra anao zay Jesosy, tsy mitsahatra ny midera anao izahay noho ny fitiavanao mbola azonay manambara ny teninao sy mandre izany indrindra mba ho fampahirezana ny finoanay na dia mandalo fotoatsapra ry zahay dia matoky anao zahay fa tsy mamila anay horery anao fa mampatanjaka anay mandrakariva, mampijoro anay mba ho fahazavan'izao tontolo izao. Koa tehirizo ao finoana ary ny zanaky ny fifoazana rehetra ary matoky anao zahay fa mbola hitohy ny fahankalazana ny fahavalopolo taona amin'ny manaraka mba hisehoan'ny voninahitra ao. Dia amin'ny anaranao Jesosy no ametrahanay izany rehetra izany misaotra tompo. Amen. Raisin'ny fitahiana ny anaran'i Jesosy. Hitanareo ny tompo ka iaranareo, mpamirapirara ny tavany aminareo ny tompo ka iantranareo, hanaratra ny tavany aminareo ny tompo ka hanomenareo ny fiadanana. Amen. Thank you.